Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 10 janoary 2024 amin'ny 9 maraina hatramin'ny alakamisy 9 janoary 2024 amin'ny 9 maraina. Tombanana ho mafy ny rivotra any amin'ny morontsiraka afovoany sy atsimo andrefana ary atsimon'ny nosy noho ny fandalovan'ilay rivo-doza Dikeledy manakaiky ny morontsiraka Madagasikara. Ho mafy na isafotifoty ny rivotra ka tombanana nanika ny 10 hatramin'ny 70 km isan'ora ho an'ny morontsiraka Imelaka, Menabe ary Anosy. Andinany 70 hatramin'ny 10 km isan'ora ny amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy Androy. Ny talata 14 janoary hatramin'ny alakamisy 19 janoary ny morontsiraka Imelaka hatrany Androy. Ny alarobia 15 janoary atoandro hatramin'ny alakamisy 19 janoary 2024 ho an'ny morontsiraka Anosy. Mba ny fampitandremana miloko mena amin'ny amafin'ny rivotra ny morontsiraka ny faritry Imelaka, Menabe, atsimo andrefana ary Androy. Fampitandremana miloko mavo ho an'ny faritra Anosy. Ikorotana ihany koa ny toetry ny andro eny an-dranomasina ny amin'ny morontsiraka afovoany sy atsimo andrefana ary atsimon'ny nosy mandritra ny fandalovan'ilay rivo-doza Dikeledy hatrany. Aherina ahery ny ranomasina isamboaravoara manakaiky ny morontsiraka atsimo andrefana. Tombanana ho 3 hatramin'ny 4 metatra ny avon'ny onja ny eo anelanelany tanjona Gabo sy Morombe ary ny eo anelanelany tanjona Vohimena sy Taolagnaro. Mety hananika ny 4 hatramin'ny 9 metatra ny eo anelanelany Morombe sy ny tanjona Vohimena anio talata 14 janoary hatramin'ny 19 janoary. Mas ny fampitandremana miloko mena amin'ny aviny an-drano manomboka eo amin'ny tanjona Gabo hatrany Taolagnaro. Entana ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omeny manam-pahefana isan'ny tokony. Ny morontsiraka Atsinanana tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy anorana tandrifindrahona vitsy ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 7 hatramin'ny 12 km isan'ora. Adiny mpanonjana Anonjabe ny ranomasina avon'ny onja 1 hatramin'ny 1.5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro anorana matevina indraindray ho avy avaratra Atsinanana ny rivotra ka ho 12 hatramin'ny 12 km isan'ora. Anonjabe ny ranomasina avon'ny onja 1.7 hatramin'ny 1.4 metatra hahatratra 2 metatra any amin'ny tapany atsimo. Mahanoratra ny Taolagnaro anoram-baratra ho avy avaratra na avaratra Atsinanana ny rivotra ka ho 12 hatramin'ny 12 km isan'ora. Hahatratra 7.30 km isan'ora ny any atsimony Manakara. Anonjabe na ahery ny ranomasina avon'ny onja 2 hatramin'ny 2.5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena anorana tandrifindrahona Mahalana ho avy Atsinanana somary avaratra Atsinanana ny rivotra ka ho 12 hatramin'ny 15 km isan'ora. Anonjabe na ahery ny ranomasina avon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefan'ny tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Angabo anorana ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 12 hatramin'ny 17 km isan'ora. Hahatratra 15 hatramin'ny 80 km isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Anonjabe na ahery ny ranomasina isamboaravoara indraindray avon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra hahatratra 3.5 hatramin'ny 4 metatra indraindray. Tanjona Gabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro anorana matevina mety araikotrika indraindray ho avy avaratra ny rivotra ka ho 12 hatramin'ny 15 km isan'ora. Hahatratra 15 km isan'ora indraindray. Anonjabe na ahery ny ranomasina avon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra hahatratra 4 metatra indraindray. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava anorana mety araikotrika ho avy avaratra ny rivotra ka ho 12 hatramin'ny 17 km isan'ora. Anonjabe na ahery ny ranomasina avon'ny onja 2 hatramin'ny 2.5 metatra eny amin'ny makany amin'ny farany Fepitona ka ho 2.5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby anorana tandrifindrahona amin'ny fiandohan'ny Fepitona omena amin'ny izany ho avy avaratra ny rivotra ka ho 7 hatramin'ny 12 km isan'ora. Adiny mpanonjana Anonjabe ny ranomasina avon'ny onja 1 hatramin'ny 2.5 metatra.